Saotran'Andriamanitra isika ny amin'ity taona vaovao ity a. Matontsika nomen'Andriamanitra taona vaovao dia manana tanjon'Andriamanitra mba hahatonga antsika azo tombony ara-panahy. Toe-panaraka an'Andriamanitra izay indray no jerentsika ao anatin'ity video ity a. Aza miala ary manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany. Faly miarabanao a, tonga soa ao anatin'ny pejy a, mitsanganaka miazava mankasitraka anao hatrany a, manaraka izany. Toe-panahy araka an'Andriamanitra. Hoy ny Timoty voalohany toko fahenina andinin'ny fahenina fa misy tombony lehibe tokoa ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ny toe-panahy araka an'Andriamanitra dia atao hoe ara-panahy. Ary ny toe-panahy araka an'Andriamanitra dia manomboka amin'ny fananana an'i Jesosy Kristy eo amin'ny fiainana. Raha ny toe-panahy araka an'Andriamanitra ary misy tombony, vao maikaiko ny fananana an'i Jesosy eo amin'ny fiainana. Noho izany, tombony lehibe ho aso anao ny fananana an'i Jesosy. Hitanao ve fa hatramin'izay nandraisanao an'i Jesosy dia lasa hafa mihitsiny? Tsy hoe tsy misy problema, tsy hoe tsy misy olana, fa samy manatrika olana mitovy izao any, fa misy olana tonga dia mamono tena. Nefany any olana tsy tena lehibe akory eo amin'ny fiainana na mety mandalo olana goavana, fa le olona manana an'i Jesosy a, satria miaraka amin'i Jesosy miatrika an'le olana. Tombonao anao ny fanananao an'i Jesosy. Na ao anatin'ny olana io, na ao anatin'ny fitahiana io. Be dia be ny zavatra horenao mandritry ity taona ity. Be dia be ny zavatra olalovanao amin'ity taona ity fa ozy izy ny tompo aminao hoe milamina fotsiny ianao fa tsy ianao rery manatrika an'io anatin'ity taona ity. Tombonao anao no manana ny tompo. Noho izany, aiza voditra, aiza takalo an'izao fiainan'izao tontolo izao, aiza takalo vola, aiza takalo arena. Fa tsy misy nininina, ary tsy misy n'iza n'iza. Ary tsotra izao ny fiainantsika raha tsy eo Jesosy. Tena tombony lehibe ho antsika ny mahamalagasy antsika, fa tombony ho antsika ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Tsy mbola resaka vola na arena, tsy mbola resaka fitahiana, mbola laharana faharoa izany, fa ity taona ity ihany dia ho tombony ho amin'ny fiainam-panahinao. Noho izany, ataovy izay handrosoanao ara-panahy. Tiava mamonjy fotoam-bavaka, tiava mivavaka. Raha sitrapon'ny tompo efa tsy ho ely tsika dia hanokana fotoana ahafahantsika manao fotoam-bavaka, ahafahantsika manao cellule de prière na mivatana io, anasanantsika rehetra eto Antananarivo sy manodidina tsy hakanavaka, na avy amin'ny fiangonana inona ianao na avy amin'ny fiangonana inona dia asaina ao anatin'izany satria Andriamanitra tsy mba manavakavaka. Ho anao ihany koa izay any ampitan-dranomasina maniry ianao hitombo ara-panahy, hanokana fotoantsika ahafahantsika hanao vondrom-bavaka en ligne, dia anasanantsika izany. Aoka ianao angetaheta ary aoka ianao tsy fatiantoka ao anao ny fanokananao fotoana, ivavahana, ny fandanianao fotoana, anompoana an'Andriamanitra, fa tombonao anao ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Noho izany ny fotoana izay laninao an'Andriamanitra dia tsy fotoana verivery izany fa tombony ho amin'ny fiainam-panahinao. Tamin'ny mbola tsy mivavaka dia ohatrany hoe ahoana koa ary ty mivavaka foana ity isan'andro, fa rehefa nanomboka neny sokatra ny masom-panahy dia lasa natsapa hoe mahafinaritra ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Rehefa ianao izay manomboka te hamonjy fotoam-bavaka, ty zavatra ara-panahy, dia lasa manomboka me mitombo izay ny ara-panahinao. Noho izany ny fotoana laninao an'Andriamanitra dia tsy gaspillage fa investissement spirituel. Dia misaotra anao nanaraka ny video hatramin'ny farany raha nafinaritra anao ny video dia aza misalasala, milike sy mikommente sy mipartage. Ary raha mbola tsy abonne ny pejy ianao dia manasa anao hisabonna ny pejy a, manome fotoana antsika amin'ny herinan'io izao indray a, veloma tompoko.